Ny fampiofanana ny mpampianatra ny mpianatra ireo ray aman-dreny mpianatra no tetikasa iraisan'ny EPP ao Antandrokomby sy ny fikambanana ADSF Madagasikara manatanteraka amin'ity taona ity tanjona moa ny ampiroboroboana ny sehatry ny fanabeazana. Mifantoka amin'ny teboka telo ny fiaramiasa amin'ny fikambanana ADSM Madagasikara sy ny EPP Antandrokomby ity anivon'ny kommunina ambanivohitra no Sato Andrefana izay nisoniavina androany teto toerana. Fampiofanana entina natsarana ny kalitaon'ny fampianarana eto anivon'ny sekoly no iompaompana ny fiaramiasa. Fiofanana nomena omena ny mpianatra amin'izay fotoana izay. Misy koa zany amin'izay tombontsoa mahakasika amin'ny mpianatra izay a manao ny ADSM Madagasikara encadrement ho an'ireo mpianatra izay hanala fanadinana eo amin'ny sekoly izay ara-miasa toy ny eto amin'ny EPP Antandrokomby. Ny faharoa dia ny tolom-panofanana ihany a ho an'ny mpampianatra. Ny mpampianatra zany a nomena ny fahofanana ao anatin'izany ny thème hoe psychologie des enfants, anatin'izany koa resaka pédagogie. De isaky ny fotoana zany a dia omena tsy mitapaka io fanofanana io a mba azahoana manatsaratra any an-trany a ny kalitaon'ilay fanabeazana. Ny andin'olona fahatelo izay omeny ny ADSM fanofanana dia ireo ray aman-drenin'ny mpianatra izay tsy afa-misaraka mihitsy na oviana na oviana amin'ny fandraisana an-tanana ny fanabeazana ny zanany. Tsy ampy ny mpianatra ihany no fanina, tsy ampy ny mpampianatra ihany no fanina, fa ny ray aman-drenin'ny mpianatra koa dia ilana fanofanana mba azahony a mampifamady an'ilay fanabeazana omeny mpampianatra ny azo ny mpianatra amin'ilay tokony ataony ray aman-dreny. Akoatra ny fampiofana dia isy ihany koa amin'ny alarobizao ny fizarana borosy nify sy fanentanana eo amin'ny fikojakojana ny nify. Ny fifanatonana teo amin'ny sekolim-panjakana ity sy ny fikambanana ADSM moa no nahatongavana amin'izao fiaramiasa izao. Ny izay eo amin'ny EPP Antandrokomby moa zany a dia hoe manaraka ny politika ny fanjakana amin'ny sehatry ny fanabeazana, zany hoe fanatsarana ny kalitaon'ny fampianarana. Ary izay no nahatonga zahay a nyresy lahatra ny ara-miasa amin'ny ADSM hoe mba hanatsara ny kalitaon'ny zany fampianarana izay. Misokatra amin'ireo sekoly maniry nisy ny fiaraha-miasa ny fikambanana ADSM ity fikambanana ity izay misehatra eo amin'ny fampiroboroboana ny sehatry ny fahasalamana, ny fanabeazana ary ny fampiroboroboana ny fampahazoana asa.